Votre blague du jour sur Journal 261. Allô Mama Allô Aiza mama izany? Allô Andraso aloha fa tsy mipoitra ny sary retsy a! Ô ry Fifi a! Avia aloha ndry aty fa tsy haiko ity! Ahoana koa ary ity? Activer le hoe vidéo mama! Hay! Zay! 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 Zay fa mety! Ô ry ankizy a! Avia daholo aty fa ity nge ny appel avy any an-dafy e! Ity taty Megane! Voilà! Coucou maman! Hay sombiny aiko marina! Manahoana ianao zanako? Hay io ndray mama! Ndry ry tony ty izy e! Toa lasa fotsy be ndry! Angaha tapahan'ity volo retsy? Za ary bronzé be le avy nanao vacances tany Malte ko. Ie, tsara kely ny vacances hitan'i Neny amin'ny sary. Notapahana angaha hoa ty volon-dry? Hay mama koa efa ohatran'izao foana efa boucleko fotsiny. Dia ahoana hozy raha hianona amin'izao? Mbola tiany ve hoy ndry amin'io volon-tain'ondry kely io? Hay mama koa angaha ny voloko no miaraka aminazy e! Hein, ao angaha izy sa lasa niasa? Lazao ve izy a, anaovy zafikely amin'izay hoy mama hoe efa ela be. Mama! Hay, ato daholo ny ankizy, ny zanako zokindry koa nateriny eto amiko ato vao maraina fa lasa naka entana ireo. Efa nifindra eny Mahamasina ange ilay gargotte sy épicerie eny e! Ouais, efa notantarain'i mamanay iny e! Efa notantaraiko an-dry ve hoe lafo be ilay hofantrano teny Ankorahotra dia lasa nahita tsaratsara kely eo Mahamasina ireo? Eny hoa, efa nalefan'i mama hatramin'ny sariny zareo mivarotra an'ilay lasopy ao amin'ilay gargotte any Mahamasina. O rankizy a! Hay ireto ry zareo. Ty bolida kely, jerevo ndry, lasa bolida be. Oay, toa lasa voloina be izy. Aiz, voloina mihitsy io, nanahaka an-drainy. Coucou taty hoe, tsy mety hiresaka ange retsy fa saro-kenatra e. Saro-kenatra be izy ity hatrany am-pianarana dia ohatry ny ondry. Nafelahan'ny ankizy aza ny takolany havanana dia omeny fotsiny ny havia. Voton'anatra tany amin'ny sekoly alahady. Anary zafikely, aleo alaiko zo kely. Ty zo kely, jereo ndry, io. Waah! Ary toa lasa. Alikalika kely e! Tena mahafatifaty. Sady mitombo ireo a! Mangala-pihinana ao amin'ny fivarotan'i dada sy neny ao. Hay! Fa zareo otrany tsy dia misy miresaka a! Aa! Tsy mitendry eo fa voky ireo dia matory. Tana zay lalao a razafikeliko. Hay! Iny eny kala Fifi! Avia ndry aty fa io taty Megane! Aa! Iny ndraiky anie tsy hipoitra eo izany fa saro-kenatra ange kala Fifi e! Efa tonga fotoana. Enim-bolana lasa izay. Enim-bolana izay ry Fifi ndry tonga fotoana e! Hay! Aoka re izy ry mama a! Oay, tsy hitako intsony mama. An? Oadray. Lasa maizina be. Allô? Aa, Mama. ito ihany aho retsy fa délestage. Ô rankizy a! Ameo labozia aty mama aloha. Asio labozia aty amin'i mama. Ahoana bavy a? Iza izany? Dahy io e! Efa mamofompofona sady indray ialahy izany. Hendry mama koa kanety kely natsipin-dry lerony teny an-dalana ny roviko teo. Za tapaka be ko aiza ny hatsakako amin'izao. Zahay niverina ny sary. Ahoana bavy a! Coucou elah fa nga elah mbola midoroka foana e? Tsy lainga an-dRabôfy izany fa za rabavy efa vita batisa. Nametrahan'i Pasitera tanana aho dia avy eo nibebaka tamin'ny lamba fisaonana sy ny lavenona. Dia manao inona zao elah zany? Za zany izao mivavaka be no tena ataoko amin'izao. Aa, asa no tiako tenenina. Zay ve e! Bizina ihany bavy a, ohatran'ny mahazatra e! Za sy Rakozy zany. Aiza elah teo Rakozy fa ty bavinay e! Avia elah hijery an'i bavikeliko. Ah Ramegane le! Tsy mahay ndry any a! Mahay ahoana? Ohatran'ny hitako any vaovao any ange ohatran'ny mamay be any aminareo e! Ohatran'ny misy afo miredareda gauche, oram-baratra droite. Ary metimety mihitsy ange ndry izany bavy e! Sao dia mba tokony hiara-hiketrika maivana indray tsika bavy a! Rehefa sery ndry mba midimidina any amin'ny tsamba aty ahita ndry ordi Portable, téléphone, tomobile le mitsaitsaika kely reny azon-dry 207, 308 na Clio. Zany zao tena milamina aty zany. Mbola lafonay mitsam 80 reny aty a! Tonga dia milamina be ny aferantsika fifty fifty ny benefy. Zay nge aty tena mora mahita kil kely mihitsiny e! Zay mitsam aty tena miasa miketrika be mihitsiny zay business man tena monstre be. Aiza nareo zany zao mitady client? Eo Analakely eo ny tokotaninay mitsam e! Tsisy izay tsy mahafantatra anay eo. Anontaniana fotsiny aiza Rakozy da. Sady zay mitsam koa nge zao manana ketrika milay be mihitsiny e! Hanao taxi be. Za chauffeur de le rigole. Teo mba zéro sprintaka kely any aloha hitsapitsapinay mitsam aty bavy a! Sprinter hoa! Dia ahoana zao le projet anareo le hoe hiompy trondro iny? Toa tsisy trondro iray lafonareo roalahy akory nefa ny otrina ny vola nalefako tamin'ireny? Inona fa lany nataony tsaky retsy a! Trondro kely mbola pirina ohatran'ireny dia nojonoin'izy roalahy tao. Tsio ndray raha tanty tsy mamalakira tsy. Hita fa zany. Tsy raha bôvy koa zany tsy. Lainga ny zandry bavy fa zao hazavaiko an-dry tsara zany ny tena tantara e. Tsy nahazaka antsika ry leroa dia maty. Trondro antandroy ngamba ry zalahy na tsy mihety. Vao vao tonga taty amin'ny tanàna ry zalahy tonga dia mivaingana. Ary miala ary amin'izay aloha fa lany ny mega-ko. Zay bavy a! Tena cause match le teneniko an-dry teo a! Zay. Dia mba tairo pop kely ihany aloha zay mijanona fa tena maina be mihitsy aho amin'izao le. Reraka ange mamy izany e! Nga mamy io tsy mihinana fanafody e? Efa lany retsy a! Dia manino mama tsy miteny anah? Ary tsy vao nandefasako vola moa mamy io dia ahoana no tsisy fanafody tsara? Lany sakafo daholo indray izay. Faly namama ao daholo ny fokonolona rehetra rehetra. Sûr aho fa milafika eo koa izay ilay cousin iny manampy trotraka an'i Dao. Olona tsy miasa tsy dia fahanan'i mama ao. Tsy mahasoa an'azy ange izany mama e. Efa teneniko an'izany foana mama. Ohatrinona izay vola namena azy roalahy izay fa hatramin'izao tsisy fiovana ny fiainany. Sarotra ange Megane ny toerako e. Roasin'ilay rafozany tany ilay ikozy. Novakian'ilay rangahy tany ny nifiny rehetra rehetra tsy nisy intsony fa nihitsana daholo. Vao lany cent mille ariary aho hoy sisa indrindra nanaovana an'ireny solonify ireny. Solonify daholo ireny mihaingo ireny. Tsy afeniko an-dry fa ny zokon-dry koa sahirana be mihitsy izao izay nifindran'ireo any Mahamasina fa tsy voalohany ilay hofan-trano tao Ankorahotra. Vao tonga tao Mahamasina nefa izy hoy ndry dia nisy namaky indray ilay fivarotany dia tsy maintsy nanampy an'izy dahy tamin'ny fidiran'ny mpianatra. Soa ihany aloha fa i zoky kely mbola tsy mianatra. Kahie an-dreo aza ange mbola tsy feno retsy e! Dia lany ny volako, tsisy intsony. Na ny sakafo hohanina ary ato manahirana fa tsoriko an-dry izany. Ataoko ahoana moa re tsy nihinana hanim-pitoloha sy nihinam-panafody nefa ny zafikeliko ary tsy homan-kanina? Zao mama a! Za aloha tsy handefa vola ho an'i mama intsony fa ny an'i mama lany hanampiana olona fotsiny dia tsisy ho an'i mama intsony. Fa etsenako mama dia ampanateriko any. Misy tsena en ligne hoe capsule point shop afahako tonga dia mividy entana ho an'i mama. Misy izay ilain'i mama retraretra amin'ny andavanandro ao. Na tsotra kely e, tonga dia ividianako ilay pack isan'isany ao mama. Misy hoe pack essentiel, misy vary a, menaka, siramamy, paty, ronono izay ilain'i mama amin'ny andavanandro. Dia faharoa ny pack anti covid, ahitana gel désinfectant, ED1, masque, ny baume fosa sy ny sisa. Dia fahatelo ny pack naissance, misy ronono, lingette sy ny jus isan-karazany ho an'ny zazakely, ho an'ny zoky kely zanak'i zoky izany. Izay ihany dia ampy izay. Ankoatra izay dia efa tonga ao amin'ny tsena capsule point shop ihany koa ny labière artisanale apango manana sipa. Zany e! Tsara kosa re tsy zaniko. Pratika be zany capsule point shop zany. Zay, dia ny vidim-panafodin'i mama sisa no alefako. Misaotra sombiny aiko a. Soa ihany fa eo ndry Megane keliko a. Entana ho an'i mama hoa a! Sao dia lasa indray mama dia hotsinjaraina isan-tokantrano ao ny menaka sy ny vary. Eny hoa, tsy manao an'izany intsony aho fa tena mikataina mihitsy aho izao, tsy mameme intsony aho. Fa ity sisa, rehefa mandefa ilay volam-panafodiko ndry a, dia mba ataovy mihoatra kely fa ilay moto an'ilay dahy kely ange ka maty indray retsy e. Misy pièce tokony hovidiana hono, mampalahelo mihitsy izy fa nandeha tongotra foana izay fa Aa herinandro. mama, asaivo mikarataka izy. Allô? Mama! Mama! Ah, lasa mama. Lany indray izay ny crédit amin'i mama. Zay mama zay. Ataoko ahoana hozy izy namela ny zanako tsy nakanina. Zanako foana iny na adala aza. Dia ataoko ahoana koa moa no tsy hanampy an'i mama. Mamako foana iny na dia maro ahiana sy be rihana aza. Votre blague du jour sur Journal 261. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.